manana zo hahafantatra ny fampiasana ny volam-panjakana ny olom-pirenena iray. Io ny FDB no raisina tamin'ny fanambarana mpabe maso tamin'ny alalan'ny fitsarana arabola fanao isantaona eto amin'ny fitsarana arabola na ny tribunaly finanse eto Mahajanga. Ho fametrana ny asin'olona iray mba tsy hanao honohono amin'ny fitantana ny volam-panjakana eo anivon'ireo ministeram-panjakana na ny sehitra iray sahany ny fanjakana izay mikirakira arabola izao etsika izao. Io taditra io a dia mandalo fanadiadiana, zany hoe na instruction zany, de mandalo audience. Le fa vokatra zay audience zay zany no avoakantsika eto amin'ny vahoaka, zany hoe fa ny fanapahany fampanoavana sy ny fitsara-pamoaka didy tamin'ny cour de compte, de zay vokatra zay zany no aseho amintsika eto. Ka zay mahatonga azy tsy maintsy atao amin'ny fitsarana manetriketrika satria fanomezan-danja manokana ary fanomezana hasina ny vahoaka zany amin'ny fanomezana azy le tatitra atao mikasika le fitantanam-bola zany. Teto amin'ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana no natao ity fitsarana ampabe maso ity, izay nanasana ireto olo manakajo eto Mahajanga sy ny tompona andraikitra maro samihafa, ny olom-bofidy ary ireo vahoaka tsotra. Misy arak'izany ny fanehoana ireo fanadihadiana nataon'ireo tompona andraikitra amin'ity fitsarana ity amin'ny sampana raham-panjakana mikirakira vola eo amin'ny fidirany sy ny fivoahana.